Ampitsikina hatrany no anaterana ny arabany tokatrantsika indray amin'izao alina izao tompoko ilay sy tompoko vavy sy fotoana ny fanomezantsika indray ato anatin'ny fampahalalam-baovao amin'ny teny malagasy manasanao anjo izany hatramin'ny farany ireto ary ny santionam-baovao isany songadina amin'izao alina izao olona telo voasambotry ny polisy avy ao amin'ny sutany alakamisy teo rehefa fantatra moa izany fa nikasa anao famonoana olona izy telo ireto fanokanana fanokafana kosa ny hetsika famerenana an-tsekoly izay nitanterana tany Fianarantsoa fantatrara fa dia nahatratrara tapitrisany isan'ireo zaza latsaky ny entaona ny alandaharana an-tsekoly tao anatin'ny dimy taona ny sinny krizy teto amin'ny fireneny iamafy kosa ny fiaraha-miasa fanaraha-maso azafady ireo entana avy any ivelany izay ho ataony ministeran'ny varotra sy ny fanjifana amin'izao ankatoky ny fety izao avy hatrany ary dia hosantarintsika ny vao anatin'ny lafim-baovao maro samihafa izay nisongadina teny Soamanandrariny teny olona telo ary no voasambotry ny polisy avy amin'ny Sureté urbaine de Tananarivo ny araka misy teo voaroiroy tao anatin'ny fikasana hamono olona moa izy ireto raha ny fantatra dia nanankarama olona folo tapitrisa ariary hamono ny vinantolahany no nisamborana azy ireto fanadiajiana entiny tahina raharson sy tsiry rakoto arson mendrika tantarantsara ireny ny zavaniseho noho ny fialonana dia nikasa ny hamony lehilahy iray mpivarotra friperi ny rafozany sy ny adahany ty farany ary ny zodahan'ilay lehilahy nanankarama 50 tapitrisa ray ambilanja lehilahy iray anao ty asa raitsy ity izy telo ireo ka tsy izany anefa nyzavanseho fa ilay nonokaramaina indray no nandeha nitory voasambotra teny Soamanandrariny ireo ty farany noho izany voasambotry ny polisy avy eo amin'ny sud atsaralalàna omaly ny olona telo mianaka saika hamono ny vinatolahany ireo olona voasambotra ireo zany dia ny rafozam-bavy dia ny anadahan'ny rafozam-bavy ary ny soda zany hoe zanak'ilay rafozam-bavy saika hamono ny vinatolahany ny anatanterahanan'la izy dia anankarama olona zareo a 50 million amin'ny vinatolahy io dia ny fampiraraha tamina olona anankiray izy a zay efa naka avansa 5 million ary ny 45 million ambiny dia rehefa tanteraka ny asa ilay olona nykaramaina nefa nanatona n'la olona tiana hovonoana dia ny fanaraka ireo a dia natao ny karazana sarina sinema zany angambany a tena nitoerana teny ambomailala hoe ny vonoana la vinatolahy dia nasiana ny tsarara tao anaty bosaka dia natsony reto ilay mpanankarama dia ireo moa zany ety nitahotra dia nijery mamaika dia hoe hitokoa fa ny tsarara ao anaty bosaka la vinatolahy efa maty dia avy eo nandony volan'ny reto ilay mpamono de avy eo nefa le mpamono lay vinatolahy tsy maty akory a de vinatolahy io no mitory azy telo mianaka de voasambotry ny polisy izy telo mianaka amin'ny fikasana hamono olona ho faty raha ny fantatra dia resaka fialonana no nahatonga ny fikasana hamono olona izao samy mpivarotra friperizy mianaka avy reto mantsy mandroso kokoa ny an'ilay vinanto ary somary tsy dia ahitana fahombazina ny an'ireo telo hafa raikitra noho izany ny fikasan-dratsy omaly no natolotra ny fampanoavana tetsy amin'ny fitsarana nosy ireo olona telo raha ny vaovao farany voaray